Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Lavatra kely, finaritra ny tontolo andronao. Manolotra ho anao ny Logidé. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Saradis, société de distribution représentant des grandes marques Premier, Paperline, Lexi et Corès, fourniture de qualité à prix compétitif au meilleur service. Vous présente le JT. Efa nivoaka zao ny smartphone Itel S15. Plein écran waterdrop. Manana caméra selfie 16 mégapixels afahanao maka selfie tsara sy mazava be. Tiara manolotra anao ny Logité. La saveur ultime des fruits. Miarabanao tonga soeto amin'ny Pricodis Ambohibao. Pricodis manolotra anao Logité. Intégrez une école de renom, intégrée immédiat, qui vous propose deux types de formations. Une formation universitaire, une formation professionnelle immédiat. Vous présente Tsimtsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara ato anaty Logité miaraka amin'ny Tsaradi. Saradi, Nosy-Ray, Tsiky-Ray. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Sabotsy enina amby roapolo ny volana oktobra 2024 miarabanao tonga soa ato anatin'ny fampalam-baovao ny Logité eto amin'ny Dreamin. Amin'izao takariva izao maromaro ny vaovao izay nomanay hoentina aminao ny tokantrano any. Amin'izao takariva izao hitantsika ireo vaovao mandidina ny trangam-piaramonina izay nandorona rongony tany amin'ny faritra Atsiranana tany. Ankoatra izany koa ny vaovao mikasika ny tontolo iainana misy ihany koa nefa ny mandidina ny fivezivezeny ireo posy sy sarety mialoha ny idirana amin'ireo andao isika anaraka ny alaune. Isan'ny nibantoerina sy nanamariky ny herinandro iny ny olana mikasika ny tsy fisian'ny solika raha ho an'ny teto andrenivohitra manokana. Fantatra ary izao fa dia hivoaka tsy ho ela ny tolobidy ataon'ny fanjakana mba ahafahana manafatra solika mivantana amantsiana any Madagasikara raha ny fampitam-baovao izay navoaka ny fiadidiana ny Repoblika ny vohitra tamin'izany ihany koa fa tsy voaja ny GPM ny boky nandraikitra 10 hatramin'ny 10 andro ihany farafabetsany ny tahirin-tsolika ka dia lasa miteraka fahasairana ho an'ireo mpanjifa tato anatin'ny herinandro na izany aza dia mametoky ny GPM fa ho tonga amin'ny 15 novambra izao ny sambo faharoa izay amaty solika any Madagasikara. Mitatitra ny vaovao izay miaro soro jiravaka sy doda rajarijato. Tsy voajan'ny vondron'ny mpandraraha misolika ny boky nandraikitra ka ananana tahiratra amin'ny 20 andro raha sendra misy olana amin'ny resaka famatsiny. Nisongadiny io fanamarian'io nandritra ny fampiantsony ny Flo Andry Rajoelina ireo mpikamban'ny GPM na Groupe des Pétroliers de Madagascar. Fantatra fa 10 hatramin'ny 10 andro ihany farafabetsan'ny tahirin-tsolika ananan'ny GPM. Antonina tonga ny mpanjifa nisedra fahasahiranana vao nahita solika tao anatin'ny herinandro. Mampitandrina ireo kompania misahena noho izany ny filohan'ny Repoblika Malagasy ny amin'ny tokony hanajana izy ireo ny fepetra miantoka ny famatsiana isoroana ny krizy solika. Tafiditra ao anatin'izay ny tokony isin'ny fitehirizan-tsolika vaovao any amin'ireo tombon-tsolika 420 manerana ny Madagasikara. Sosokevitra ireo mpandraraha amin'ny solika kosa andanin'izay ny tokony ampitomboana ny tombo fitehirizan-tsolika ahazakatra amin'ny 2 alina metatra toratelo raha toka 7 sy 2 alina metatra toratelo no kasaina ho vita amin'ny volana May 2024. Ankoatra ny tombo fitehirizan-tsolika kendrena ho atsangana ny Tomasina amin'ny taona 2024. Nanome tokony GPM fa amin'ny zoma 15 novambra ny fotoana tongavan'ny sambo faharoa amaty solika ny Madagasikara.
Ivoaka tsy ho ela kosa ny tolopita ataon'ny fanjakana ahafahana manafatra solika mivantana amatsiana ny Madagasikara hiatran'ny fampitam-baovao ny fiadidiana ny Repoblika. Fa tsy ampy ho an'ny mpanjifa ireo lasantsy izay nafaran'ireo tobin-tsolika na dia teo aza ny fahatongavany izay raha ho an'ity androany ity taoriny fahatongavan'ireo sambo avy any Toamasina ho an'ny Omaly voafetra ho 4,000 litatra araka ny filazan'ny mpitantana ny tobin-tsolika no afaka nafaran'izy ireo no ny antony tsy mbola mazava ho izy ireo hatrany manatombo mihoatra ireo tobi-dasantsy hafa kosa nefa ny an'ny Jovena araka ny fanazavan'ireo mpitantana tobin-tsolika izay tafaresaka tamin'ny Piardina Razavin-Dramanana sy Stéphane Rakotomalala tamin'ity andro an'ity na dia teo azy izay dia tsy noferana aloha ny lasantsy izay azon'ireo mpanjifa no vidiana. Mbola nifanjevy tamin'ny lasantsy hatrany ireo olona sasany androany. Lany mialoha tamin'ity androany ity mantsy ny lasantsy nafarana izay tonga ho maleriva ho an'ireo tobin-tsolika sasany eto Antananarivo sy ny manodidina. Ho an'ireo sasany voafetra ho 4,000 litatra izany raha toa mihoatra izay no nangatahana araka nambarany mpitantana tamin'ireo tobin-tsolika misa 4 samihafa nanontaniana androany. Mihoatra izay kosa nefa ny an'ny Jovena araka ny fanazavan'ny mpitantana iray satria mahatratratra ny amin'ny 4,000 litatra ny lasantsy ho an'izy ireo raha toa 5,000 litatra ny gazoil. Kady fotsy zao dia nijery toetra amin'ny sel kady fotsy mbola tsy nisy teo dia tonga dia nentana taty amin'ny Jovena dia taty amin'ny Jovena nisy fa le moto efa tamin'ny herinandro efa tsy netsika tsony. Ny anazy zao lasantsy nampidoriko teo 5,000 fa za zao tratrarina nanosika nanomboka tary Andorana Analakely zao nidina taty teo fa zay nandanako tsisy tsy mbola naka lasansy ka mbola mianjony fahatongavany eto amin'ny sel eto azo zay nijanonako eto. Na teo azy izay tsy nametra fatra amina gazoala sy lasantsy itony ireo tobin-tsolika afaka nividy izay mety aminy tsirairay. Efa mba milamindamina izy zany zao dia 5,000 no nalaiko teto. Am'izao tsisy ka am'izao aloha teto zao tonga dia izay tiana alaina afaka maka foana. Miandrandra vahaolana maharitra ny malagasy manoloana ny tranga isan-karazany misy eto amin'ny firenena. Miandry ny dinika manaraka izay nampanantenana ny fitondrana andinihana izany izy ireo. Mitoy ny fampalam-baovao lozananao ireo vaovao izay isany nanamarika ity androany ity ihany koa andeha aloha isika hiato ato anatin'ireto dokam-barotra ireto. Verina soamantsara ato anatin'ny logitenao amin'izao amin'ny valora latsaka 5:20 minitra izao kosa isika dia anaraka ireo vaovao avy hatrany dia hiditra eo amin'ny trangam-piarahamonina Rongony manodidina ny 80 taonina atao amin'ny Sandrongony ao Analabe no nodoran'ny mpitandron'ny filaminana avy amin'ny zandarmaria am-pirenena nanomboka tamin'ity volana oktobra ity manatanteraka fanadiovana sy famongorana ny volojamala any amin'izay distrika Anambanja sy Ambilobe izay ireo mpitandro ny filaminana ireo amin'izao fotoana ampoliny no efa nampidirina amponja vonjimaika vokatra izany andeha arahantsika ny Antsipriana. Vokatra izay tsy izy ny asan-jiolahy ny amin'ny distrika Anambanja sy Ambilobe amin'izao fotoana isa mahatonga io tsy fandriam-pahalemana ny firoboroboan'ny fambolena Rongony ao anatin'ny alana Analabe any Ambanja. Nanomboka ny volana oktobra lasa teo midina ifotony zandarmaria pirenena Atsinanana manadio izay Sandrongony ao Analabe izay. Mahatratra 80 hektara amin'ny velara-tany 20 hektara misy ity ala ity no tena nahitana volo rongony matevina raha nitatitra. Manodidina ny 80 taonina teo ireo rongony tratratra amin'ny fiandohan'ity volana ity izay nanaovana ny hetsika. Isan'andro dia midina ifotony ireo zandara ny tatitra voaray. Roso avy hatrany amin'ny fandorana izany izy ireo aoriany ny fikantsanana sy famotehana ireo volo rongony ireo. Olona 40 no efa voasambotry ny mpitandro ny filaminana ary nahiditra amponja vonjimaika ireo ny fanazavana trano. Efa nisy andraha teo ny fisamboran'ireo mpivarotra rongony avy amin'ity Sandrongony Analabe ity isan'ireo tompon'antoka tamin'izany Lambe avy any Andreba Antsoi na saronana rongony lanja 520 kilao tao anaty gony misa 3 izy tamin'ny volana aogositra lasa teo.
midadasika analabe sainginambarany kolonely Beivka Fider lehibe ny fiara-piadidin'ny zandarmerian'ny pirenena Atsiranana fa tsy tsatra ny fanadiovana raha tsy fongan'ireo voly zava-mahadomela ireo. Trangam-piarahamonina vola sandoka mitentina roa tapitrisa ariary no nokasaina lehilahy ho natakalo iray etsy ariary no hamarotany vola sandoka roa etsy ariary. Tratra omaly teny amin'ny 7 hektara izy rehefa nanao velam-pandrika ny polisy. Olona mitondra fiara tsy mataho-dalana no voalaza fa mamatsy ilay vola sandoka sainginambarany ilay lehilahy voasambotra fa tsy misy ainy ny mombamomba io fiara io. Niatrika ny fampanaovana androany ity lehilahy voaroroy noho ny resaka vola sandoka ity. Fanampanazavana entiny miaro soa rotsiravaka eo amin'ny sariny Doda Rajarinjato. Mitentina roa tapitrisa ariary ny fitambaran'ireto roa alina ariary tazantsika ireto. Saingy vola sandoka no kasaina lehilahy iray atakalo. Naray fampitam-baovao avy amin'ny olon-tsotra momba trangony avy amin'ny polisy pireneny. Nataony velam-pandrika ka tratra omaly atoandro teny amin'ny 7 hektara ilay lehilahy miaraka amin'ireo vola sandoka. Tsy misy torabié mitovy atsy tokoa mitovy sy tena hoe nona akasarotro izy zany nanao tonga dia hoe juste copie fotsiny. C'est comme tenan'ny 200 000 ariary zany amin'izay fotoan'izay dia ray etsy 500 000 francs no andefasana vola 1 million de francs. Olona mitondra fiara tsy mataho-dalana no mpamatsy ireo vola sandoka no ilay lehilahy voasambotra. Nambarany nandritra ny fanadihadiana nefa fa tsisy ihany ny mombamomba io fiara tsy mataho-dalana io. Nambarany taminay hoe vonanomba zary voasambo zao nandray izy ity tamin'ny 4x4. Dia 4x4 tsy mataho-dalana zany no mizaran'izy io ary navoazy tsy tapany tsy tadidiny. Niatrika ny fampanaovana androany ilay lehilahy voaroroy noho ny resaka vola sandoka. Nitoetra ny kosa ny fikarohana ataon'ny polisy noho ny fiheverana fa misy tambazotra ny fikirakirana vola sandoka. Manainga ny olom-pirenena ho mailatrany ary ny polisy pirenena. Nametraka paikady isoroana ny fiparitahan'ny solika an-dranomasina ny ministera niatrika fanazarantena hitan'ny antsiranana ny herinandro lasa teo mba hanatsarana ny fomba fanalana izay solika izay ao anatin'ny ranomasina. Ireo tompon'andraikitra voakasika voafetra eo amin'ny 200 taona ihany anefa no fatra zakan'ny fitaovana natao analana ny solika izay ampiasaitsika eto Madagasikara. Andeharana ny makasika izany. Mandalo dingana maro ny fanalana solika an-dranomasina mananjara toerana mazava amin'izany ny tompony andraikitra tsirairay. Raha sendra fahavakisana samy mpitondra solika mandalo eto amin'ny fahadra-masina i Madagasikara. Efa manana fitaovana ahafahana manala izay solika verizay rahateo i Madagasikara. Rehefa ceinture le solika zany hoe voahodidina ilay barazy hitantsika teo dia tsohana amin'izay le izy amin'ny alalan'ny motopompy. Dia fa misy an'izay fitaovana zay ao dia misy écrémeur apetraka eo dia amin'ny alalan'ny écrémeur misintona ilay motopompy dia récupérena ilay hydrocarbure averina ilay solika dia arina amin'izay toerana ametsahana azy. Miteraka fahasimbana maro ny fiparitahan'ny solika an-dranomasina. Ireo miverina amin'izany no tena matiantoka indrindra. Izay no antony nanaovana ny fanazarantena fanamafisana ny fahaiza-manao amin'ny fanalana ny solika eny amin'ny ranomasina. Dia izao zany anjana hoe hatsaiza ny fahaizantsika mifehan'izay fahaverezan'ny solika eny amin'ny ranomasina zay ka misy sambo anankitelo reto izay hametsaka ny barazy. Raha misy ny solika very dia ny sambo io no mametsaka n'ilay barazy dia amin'izay fotoana izay dia voafehy mazava tsara ny solika ka tsy hiparitaka eny amin'ny sisin-dranomasina. Hatreto aloha tsy mbola nisy sampitatitra solika vaky nandato eto Madagasikara. Isoroana izay mialoha kosa no antony nanaovana ny fanazarantena izay naharitra andro maromaro tany fa mbola maro amin'ireo mpitarika posy sy sarety no tsy manaja ny ora ivoany ny taraina androany ireo mpitondra fiara no ny fitohanana hateraka izy ireo. Nanamafy ny fepetra izay efa noraisina mba hanajan'ireo mpitarika posy sy sarety ny ora iasan'ny tompon'andraikitra mandrindra ny fifamoivoizana. Piardine Razafindramanana sy Stéphane Rakotomalala no mitatitra ny antsiprian'izay.
Mamtaraina ireo mpampiasa lalana indray ny fivezivezen'ny posy sarety hita tato ato fa tsy voahaja ny ankamaroan'izy ireo ny ora fiasany izay napetraky ny komina ora fiasana izay voafetratra amin'ny 7 ora maraina avy eo anelanelany amin'ny 10 ora sy 12 ora atoandro ary amin'ny 2 ora ka hatramin'ny 4 ora hariva. Normal ihany le misy heure zany ny andehanana dia ny voany satria ohatra hoe tratrany amin'ny valiny sasany izy eto tsy manaja satria toe-tsainy moa samy manana azy olona rehetra. Tsy indraindray tenen'ny mitandro filaminana izy dia efa manao ara-dalàna. Tamity androany ity ampolony ireo posy sarety voaterina pakana sisiny noho ny tsy fanarahan-dalàna. Manaitra ny tompon'andraikitra andray fepetra manoloan'izany ireo mpampiasa lalana. Tsy mbola tafiditra anatin'ny fandarana asa ny fanjakana hatreto ny hanao lalana manokana ho azy ireo. Isan'ny vahaolana naroso hialana amin'ny fitohanan'ny fiara eto andrenivohitra izany. Misokatra manomboka androany kosa ny hetsika AIFI mampiavana andian'ny fahenina toy ny isan-taona dia eny amin'ny zaridaina Nandohaly no anatanterahana izany. Ankoatra ireo trano eva marobe manolotra ireo vokatra malagasy mifandray amin'ny sakafo dia atao rampitso ihany koa ny fifanana tsikona mampiavaka ny AIFI mampiavana hetsika izay tokony ho tsidina amin'izao farany herinandro izao. Mitondra fanovana isan-taona amin'ireo andian'ny totosaina eto Andohaly ny hetsika AIFI mampiavana. Nanomboka omaly izany ary tsy farana ratsy rampitso ny AIFI mampiavana izay hetsika natao ampahafantarana indray ireo sakafo malagasy vita ny malagasy. Zay zany taloha Indonésie ny invité d'honneur amin'ity zany dia hoe aloha ny asan'ny mariety no entintsika mampanavaka izy moa misy faritra anankiroa tonga eto dia Sainte Marie sy Nosy-Be izay ampiseho ihany koa ny fahaiza-manao sakafo ny zareo avy any Sainte Marie izay avy ery amin'ny Sipolpa Kalmar le ataontsika hoe le ajan-dranomasina zany no entiny manontolo eto amintsika. Trano eva maro no hita ety ary misehatra mandidina ny nahandro malagasy ny ankamaroan'ireo. Toy ny isan-taona nefa dia miara-miasa amin'ny ambasadiny Indonésia ny mpikarakara ary ny tarina hiaraka amin'ny mpiara-miasa hafa ihany koa izany. Raha ampitso kosa dia hiatrika ny fifaninana lehibe ireo ankizy avy amina fikambanana mpitaiza zaza tsy misy mpiana sahirana amin'ny alalan'ny tsikona lehibe. Tsikona le isan-taona dia manao an'ilay concours ny ankizy kely izay manomboka amin'ny 20 taona ka hatramin'ny 20 taona. Izy io zany nitsongaina avy ery amin'ny association le mpianzaza Kamboty, ny association mpianzaza mirenireny dia izay zany no sontra hoe mba ahafahan'ny ankizy mahita asa rehefa lehibe izy amin'ny resaka fandrahoana sakafo ity. Fototra ny tondrana ny AIFI mampiavana tao anatin'ny taona izao ny fanandratana avy ny kolotsaina mampiavaka ny malagasy amin'ny alalan'ny nahandro. I chef Marieto no viana ahitana ny hetsika izy izay efa mahery ny 10 taona ny lomanosana teo amin'ny lakozia sy ny nahandro. Teniko foana efa 10 taona zao teo an-dakozia dia taloha ela be rehefa miresaka ny sakafo gasy ahako dia voatera tsy maintsy manotondra teny mahafinaritra mba ho tiavan'ilay olona n'ilay zavatra tsara ka noho izany amiko dia teny gasy milamina mahafinaritra satria tonga lafatra ilay izy satria voakajy ka rehefa voakajy daholo na ny zavatra hojeren'ny olona dia gagagaga ataon'ny olona fa hay manana zavatra tonga lafatra Madagasikara ary tany malaza. Betabe zavatra azo alaina ato hoeto fianakaviana misy sakafo ny rehetrarehetra indrindrandrindra farapitso lahady moa zany fianakaviana miona avy mivavaka dia makaty misakafo miara-misakafo fa hita edy daholo zavatra irina hoanina sy sakafoanina. Androany ihany koa no fotoana ny fanomezana nanaovana ny fifantenana ho an'ireo mpilatro izay karakarain'ny agence Lolita tao amin'ny coup d'état tetsy Anosy. Maro no nandray anjara tao anatin'izany na ny vavy na ny lahy tsy nisy ny sivana teo amin'ny taona ary dia afaka nandray anjara avokoa ireo izay liana teo amin'ny tontolo ny filatroana.
Tontosandroany teny amin'ny coup d'état Carleton ny fifantenana ho pilatro ao amin'ny agence Lolita. Marobe ireo tanora namaly ny antso nalana ny vavy. Tsy nisy fepetra raha toy ihany koa ny Castine ankoatra ny fahazotoana fa afaka nandray anjara avokoa ireo izay rehetra liana tamin'izany. Nakasitraka ireo rehetra tonga tety an-toerana nanatotosa sy nahatanteraka ary nanao izay Castine izay ny tompon'andraikitra avy amin'ny agence Lolita. Dia le hetsika androany efa recrutement namanika moa ny ataonay dia PDP ny efa namaly ny antso araka ny teneniko teo PDP koa ny hita hoe mety tsara amin'ilay asa dia manantena fiarah-miasa tsara be amin'ireo société rehetrarehetra misy eto Madagasikara eto Antananarivo fa efa manana membre PDP zany efa anton PDP membre aminay amin'izao amoaka manika amin'ny professionnel. Mankalaza ny tsingeritaona faharoapolo ny joroany ny agence Lolita ny ditanty anampy ireo ankizy izay efa ao anatin'ny agence ny tena imasony. Tsy toy ny fifantena mahazatra no natrehana teto satria noraisina avokoa ireo izay tonga nandray anjara ary omena fiofana manokana. Dia tamin'ity taona ity zany tsy natao ohatry ny Castine ohatry ny isan'andro hoe ny ankizy tokony lava ihany nalaina fa nalaina daholo dia nofanana zany omena fiofanana mandritra ny 3 volana dia eo zay vao hoe tiany tena tokony janona amin'ilay asa manao modèle zany na manao mannequinat zany dia zay ngamba nitako hoe nampiavaka satria dia asiany koa amin'itiny hoe mannequin grande taille zany. Amin'ny efa mamatianina ny agence Lolita dia tonga nanampy sy nanoro-hevitra ireo ankizy nofantenina ihany koa ny Miss Madagascar 5.7 sy ny Miss Madagascar 7.7. Dia tonga eto zay roa vavy vonona anampy anome sosikevitra anome toro-hevitra maro isan-karazany afaka anampina an'ireo tanora ireo izay tena liana dia liana tokoa ao anatiny tontolon'ny lamaody sy ny resaka filatroana. Maimaim-poana ny Castine natao androany ireo izay voafantina hiakatra amin'ny dingana ambony kokoa kosa no ando fandraisana anjara 7 alina ariary amin'ny fanomezana azy ireo ny fiofanana mandritra ny 3 volana. Resaka iraisam-pirenena mbola manjavozavo tanteraka hatreto ny fomba nahafatesan'ireo olona miisa 7 atao anaty fiarabe tany Royaume-Uni. Fantatra kosa fa teratany Sinoa ny ankabeazan'izy ireo ary misy ampany teratany Vietnamiana. 4 ny olona efa nosamborina atao anatin'izay raharaha izay ankoatra ny fakana ambavany maro samihafa notoy miandalina ny fanadiadiana arak'ity vaovao voaray androany ity. Olona miisa 4 amin'izao nefa nosamboriny mpitandro ny filaminana ayahinana ho tomponatoka tamin'ilay tranga niseho tao Royaume-Uni tamin'ny alarobia lasa teo. Raha tsy ahivina, olona miisa 7 no hita fa tao anaty fiarabe camion tao Grays akaikin'ny Londres renivohitra ny aliny talata tokony ho misasakalina tany hoany. Isan'ny voasambotra ilay mpamily Irlandais tavaratra mpiambina iray. Olona roa hafa teratany Anglisy ahiana ho ny iray tsikombakomba. Fantatra fa teratany Sinoa ny ankabeazan'ireo razana hita ary misy ampany Vietnamiana 3 lehilahy 7 vehivavy. Manano sarotra ihany ny fizahanana ny autopsie natao hoy ny tompon'andraikitra misahana izany. Tsy mbola fantatra mazava hatreto ny fomba nahafaty azy ireo mitohy hatrany ny fanadiadiana. Manahirana no sady mila fotoana lava ny fisotry ny fanadiadiana. Tsy maintsy matoky an'ireo mpanao fanadiadiana aloha ny fianakaviany izay tsy voatery hoe tonga aty an-toerana izany razana akory. Mbola manjavozavo tanteraka hoe nikiasa ny findramonina marina ve izy ireo sa ahoana. Fanontaniana mbola mipetraka amin'ireo mpanao fanadiadiana ankehitriny ny hoe oviana ary tamin'ny fotoana manao ahoana izy ireo no niditra tao anatin'ity fiarabe camion. Raha tsy ahivina tamin'ny taona 2000 tany no efa nahitana tranga toy izao tao Royaume-Uni. Findramonina Sinoa hatrany no maty tao anaty fiarabe camion rehefa nikiasa ny hiditra an-tsokosoko. Naverina nidina an-dalambe indray ireo irakiana manohitra ny politika ny gouvernemanta ao an-toerana ankehitriny rehefa nangingina tato anatin'ny herinandro vitsy mahitry ny 7 ny olona izay namoy ainy ho an'ny omaly androany sy androany ihany koa araka ny tatitra farany navoakan'ireo tompon'andraikitra. Tokony hodiny nisy olom-baombaoka faingana ny vahaolana amahana ny krizy ao Irak tsy misy aloha ny fivoriana avany eo anivon'ny antenimera-pirenena no ny tsy fitovy-kevitra izy ireo. Arahantsika ny fanampim-baovao ato anatin'ity vaovao manaraka ity.
mahery vaika ny fifandonan'ny mpanao fihetsiketsehana sy ny mpitandron'ny filaminana tao Bagdad reny vohitry Iraka omaly sy androany. Tsy latsaky ny efapolo no namoy ainy hatreto ankoatra ireo mbola tsaboina eny amin'ny hopitaly araka ny savoray farany. Misy amin'izy ireo no mahay miafo, misy kosa lavo ny bala mihitsy. Ora vitsy mialohany anatanterahana ny fivorian'ny parlemanta no nidina an-dalambe ireto mpanao fihetsiketsehana ireto ho mariky ny tsy fankatoavana izany. Notafian'izy ireo ny toerana iray izay misy ny mpiara-miasa akaiky amin'ny Prime Ministre Abdel Mahdi. Isan'ireo toerana rovana mafy any Fioka izay no natonga ny ramandrika. Efa nisy fandaharam-potoana navoaka teny amin'ny anteny miram-pirenena milaza fa atao laram-pahamehana ny dinika hitadiavam-baolana amin'ny fitokonana. Hita fa mihasarotra ny toe-draharaha, tsy latsaky ny 50 ny olona maty tamin'ny fihetsiketsehana andiany voalohany, ny voalohany ka hatramin'ny 4 Oktobra lasa teo. Mbola mikorotana tanteraka kanefa ny anteny miram-pirenena ankehitriny ny tsy vidi-kevitra ireo solombavam-bahoaka. Matetika tsy tontosan'ny fivoriana ahimotra lava andrasana indray izay toy ny amin'ny herinandro ho avy. Tanora tsy anasa ny ankamaroan'ireo midina an-dalambe ao Iraka amin'izao fotoana. Tamin'ny alakamisy hariva teo ny Prime Ministre irakiana Abdel Mahdi no efa nilaza fa hanovany ravitra. Isan'ny teboka notsindriny tamin'izany ny fampidinana ny taonan'ny olom-pirenena mahazo mandray anjara eo amin'ny sehatra politika na mahazo mirotsaka hofidiana. Tsara ho fantatra fa tanora latsaky ny 20 taona avokoa ny enimpolo isanjaton'ny vahoaka irakiana amin'izao fotoana. Ireno azan-tolotra tao anatin'ny actu tamin'ity androany ity izay ampatsahivina hatrany fa dia hivoaka tsy ho ela ny tolobidy ataon'ny fanjakana ahafahana manafatra solika mivantana amatsiana any Madagasikara araka ny fampitam-baovao izay navoaka ny fiadidina ny Repoblika nandalo toy ihany koa ny vaovao mikasika ny fandorana sahandrongony izay tany amin'ny faritra Tsirana tany atao amin'ny tany Analabe distrika ny Ambanja. Ankoatra izany koa nefa dia noentina taminao ny vaovaony tontolo iainana izay mifandraika ihany koa amin'ny fanalana ireo solika eny an-dranomasina hiditra ao anatin'ny tapany faharoa isika rehefa avy eo anarana ny Kilongakinga eo ihany koa ny Oianao sy ny hafakely andeha hiato ato anatin'ireto dokam-barotra ireto dia amin'ny indray rehefa avy eo.